avait des bits sorti ni kin ni enclave kiri rich samias ari ni kin zoto tuzo ni communauté internationale ni maflu ni tetezavita musana ni asa ni fluan republika ni tinako dia. Afatsika mametraka ny tanjona izay napetraka dia ny hoe hitondra ny tena fanivana eo amin'ny lafiny fanaovana politika, eo amin'ny lafiny fitantanana ary indrindra ny tanjona izay hopetraky ny fitondrana tetezamita dia ny anaovana ny fifidianana madio sy mangarara izay hototosantsika tsy hoe ny zavatra asotana disabeba dia zavatra fifandinihana sy fifandrisen-dahatra izay sarotra ary izay indrindra no natonga ny tenako tamin'ny aliny alakamisy lasa teo nanapa-kevitra ny tsy nanoy ny fivoriana izay natao tao satria ny fanalavitra ny hevitra ary tsy mipetraka ny prinsipa izay mifanaraka amin'ny heritreritro. Betsaka ny zavatra teny mety nandoana an'izany taony nakasitraka taony tsy nakasitraka kanefa ny zavatra lehibe dia tanjona izay tiana nysotrarina dia tratra ankehitriny. Misy ny fifaleferana avy any amin'ny anklavy tsirairay avy taratra gatahatra tao izay nafahatsika namoaka ny firenena tao anatin'ny krizy izay atrehany ankehitriny ary anisan'izany dia isorako ny mouvance zafelbera izay nanaiky nanafoana ny posta ny vice président ary nafarana nametraka ny flankevitry ny filohan'ny tetezamita izay nanampiana ny mouvance ravalomanana izany hoe nasiana zany ny filakevitry ny filoham-pirenena izay misy ko président anakoa izay ahafahan'ny filohan'ny tetezamita maka ny hevitra ary ahafahan'ny filohan'ny tetezamita ihany koa miaraka mamolavola sy miaraka mijery ny sosokevitra izy ireo ahafahana mitantana ny tetezamita. Isorana zany ny mouvance zaverbera izay nampiseho endrika fandeferana tao anatin'izany fihetsika izany dia ny hevitra tany dia betsaka ny tsy mitovy loatra nefa moa ny zavatra tsara sy ny zavatra asa bahitanana dia nahita ny mahamaritra iraisana ny pisiny maro satria ny olana mipetraka tamin'ny voalohany a dia ny hoe ny mouvance ravalomanana dia tsy nanana mihitsy olona tao anatin'ny fitantanana ny rafitra voalohany izany hoe na ny filoha na ny filoalevitra na ny mpraiministra ary izay ny antsony navikazo ny fivoriana satria ny tenako dia nametraka hoe ny zavatra efa tapaka tatia Madagasikara tamin'ny 6 Oktobra lasa teo dia tokony tsy hiverena intsony ary izay ny antsony nampiverina ny fivoriana satria ny angaraviavy ny fanelanelana fa ary nanome toky ary hitsorana manokana moa izy ireo fa tsy hiverenana intsony hoe izy ireo ny zavatra tapaka taty ary izay a no zavatra voamarika ankehitriny ary izay ny zavatra mivoaka tao. Ankehitrinytsika dia hiatrika ary jery manokana ny fiainany mponina eto Madagasikara ary hiatrika ny zavatra tanjona tokony mapetraka ao anatin'izany tetezamita izany ka dia afaka ny tsiry tamin'ny tongotra ary indrindra ny fitaitana mivoaka malagasy satria dia mila filaminana, mila fanosoana ary mila fampiavanana ny vahoaka malagasy ka dia iroso amin'izay ntsika ary ny tenako moa dia efa nilaza zay nivenimbeny miakatra amin'ny voalohany hoe vonona iary asa amin'ny olona rehetra raha toka ampandroso ny firenena izany. Nasiam-panontaniana ihany koa ny mikasika ny andraikitry ny filankevitry ny filoha na conseil présidentiel ntsika ny hoe conseil na ny assistance satria izay masiny ao anatin'ilay izy hoe ny assiste an'ny président izy ireo a
dia indiquer une assistance des missions conseil collaboration et proposition on a tout ça là dia si missionné par la nation mieux à malazavatsara on a ni ni acte additionnel la zénitienne de Nathan fin président ni transition des exercer ni fonction ni chef d'état. J'ai un flou entre tes amis, t'as dit, un flou entre tes amis, t'as dit, un autre jour. Farouche, misérie, assistance, ni en a ni conseil présidentiel, missionnaire ou un mouvement sans la cour. Ni à ta vie, t'as dit, un flou entre tes amis, t'as mon assumérage. Farouche, ni acte, j'ai tapé, à ou ni flaqué, je suis ministre, en a conseil des ministres. Dia mahafat afatan jerun zavata niyestra getarita tapana toa dia manasuni auzani le co-président en conseil présidentiel ka yurtan nous zavata tikla dena we auzani ministra getarian ni conseil présidentiel la amino afati usakan zan fagomaikasa fiasan oratun mandara nous sosuapita getan ni firmina Ahoana ny mikasika ny ministera ny fiandrianam-pirenena. Anisany noresahana ary ihany koa nateo anatrehany mpanelanelana ny hoe tsy fikitihana ny rafitra misy eo amin'ny filoharin-daha. Ny rafitra misy eo amin'ny gendarmerie. Ny rafitra misy eo anivon'ny polisy firenena. Ary efa nifanaraka. Déjà, il y a un petit peu de temps, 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 il y a un secrétaire général, il y a une gendarmerie, il y a un ministère de sécurité intérieure. C'est nous avons évolué. Faroua, il y a un lafou de Fitzinzaran, ni ministère, qui a mis en place une table à l'enquêter. Fafoussia, ni Ish, dans la salle de nous avons tout comme ça, nous avons une table à l'enquêter. Ni fitapana na tifirene ti. Tsapa ka wetina amin'ny fo, tsapa ka wetina amin'ny loha. Fa kosa ilaina fieritreretana lalo. Ary ankehitriny dia adidy izay zavatra nafinaritra anahy, adidy goava na andraisina tao amin'ny firenena, ny fanalana ny fitaterana ny vahoaka malagasy, ary naverina amin'ny lohany ny fianam-pireneny, ary indrindra ny afahantsika mametraka ny tanjona izay tiatsika apetraka izay mirono fo sy mirona mankany amin'ny fanipany. Ny mahatonga an'izay satria efa fantatra roa moa izany fa ny ministera avy aty amin'ny tokony omena avy eo amin'ny mouvement sradzoelona sy ny sensibilité politika hafa dia teo amin'ny folo. Ny ministera ny mouvement hafa dia enina avy. Ny mouvement sradzoelona zany enina ny amin'ny fito. Ka ny antony mbola tsy ny nomena ny président ny CST dia avy aty amin'ny mouvement sradzoelona dia ny fijerena ny indrindra ny poste ministeriela izay ho azy mouvement sradzoelona. Ka mbola tsy tapaka izay a ary moa tsy misy misy fifadiniana satria ny anazy zany fomba fitadana koa tsy maintsy midinika amin'ireo namana mpiara-mitolona sy namana mpiara-mitatana rehetra ihany koa ao anatiny ny mouvement sradzoelona sy ny autre sensibilité politika ary eo izay vao tapahana ny tokony ho filohan'ny CST sy ny amin'ny ambaratonga maro isan-karazany misaotra antsika rehetra.